Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-tsika. Ny tsara azy tamin'ny zanabolana amin'izao fotoana izao moa zany dia misy an'ilay rivodoza Farajia izay any amin'ny 3000 kilometatra mahery any atsinanan'ny morontsiraka antsika moa zany misy ny foibeny, araka ny hitantsika amin'ny sary izao. Anatin'ny 3 andro, izany hoe amin'ny ankapobeny moa zany, dia tsisy fiantraikany amin'ny toetrandro eto Madagasikara mihitsy ny fisian'io rivodoza io, satria dia tombanana mihamanalavitra ny morontsiraka antsika hatrany zany izy io. Raha ny eto Madagasikara kosa indray, indrindra ato anatin'ny 3 andro, mahazo vahana be zany ny taliona ny rivotra avy any avaratra andrefan'ny nosy, ary manome vahana ny oram-baratra izay saika manerana ny nosy iray manontolo, satria dia misy ihany koa ny fisian'ity rindraona ato atsimon'ny nosy ity. Ny maripana ihany koa anatin'izay dia somary misy fidinana kely hatrany aloha zany ny maripana ambony indrindra saika manerana ny nosy, fa ny tena any atsimo moa zany no tena ahatsapana an'izay fidinana goavana izay, satria dia midina hatrany amin'ny 29 degré Celsius ny maripana raha ny aty amin'ny tendrony atsimo aty. Ho hitantsika amin'ny antsipiriany moa zany ny mahakasika izay, fa toy izao ary ny toetrandrontsika ho an'ny rahampitso. Ary vao maraina dia misy aloha zany ny oram-baratra aty amin'ny morontsiraky ny Boeny sy ny morontsiraky ny Melaky zany, mandrahona kosa ny andro raha ny aty amin'ny tapany atsimo atsinanan'ny nosy aty. Ny ambiny kosa maina tanteraka zany ny andro any rahampitso maraina. Raha ny ampitso tolakandro kosa indray, maimaina ny aty amin'ny tapany atsimon'ny morontsiraky ny atsimo andrefana sy ny tapany andrefan'ny faritry ny Androy iny zany. Torak'izay ihany koa ny aty amin'ny morontsiraky ny Sava sy Analanjirofo aty ho any rahampitso tolakandro, fa ny ambiny dia misy ny orana tandrivindrahona iray kotroka izay mety ho arahana havandra izay ho ana toerana sasasasany moa zany. Ary ny maripanantsika ho an'izay rahampitso izay dia manodidina ny 16 ka hatramin'ny 18 ny ambany indrindra ho any aty amin'ny ampovoantany. Misy mahatratra hatrany amin'ny 26 degré kosa raha ny amorontsiraka ny aty amin'ny tapany avaratra andrefan'ny nosy no misy mafana indrindra, 33 degré zany ny ambony indrindra ho an'ny rahampitso izay. Ho an'ny andron'ny alatsinainy kosa indray, ny maraina aloha zany dia mbola misy ny orana raha ho any aty amin'ny morontsiraky ny Boeny aty. Ny ambiny amin'ny ankapobeny ny tolakandro zany dia mitohy hatrany ny orana tandrivindrahona mety arahi kotroka. Ankoatra ny aty amin'ny morontsiraka avaratra atsinanan'ny nosy hatrany aloha zany no maimaina ao anatin'izay, fa ny maripanantsika kosa amin'izay andron'ny alatsinainy izay dia midina aloha zany ny maripana ambony indrindra ho an'ny ampovoantany, torak'izay ihany koa ny aty amin'ny tapany atsimon'ny nosy aty, fa ny any amin'ny faritry ny Boeny iny zany no mafana indrindra hatrany ho amin'izay andron'ny alatsinainy izay. Ho an'ny talata kosa indray no hamaranantsika azy, saika mbola maimaina hatrany aloha zany ny andro any aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy. Ny ambiny kosa indray, araka ny hitantsika zao, dia mitohy hatrany ny tandrifindrahona iray kotroka izay mety arahana havandra hatrany izay ho ana faritra sasasasany moa zany. Ny maripanantsika ho an'izay andron'ny talata izay tsy dia misy fiovana firy aloha zany raha ny aty amin'ny afovoantany sy ny tapany atsimo mitaha amin'ny andron'ny alatsinainy, fa ny aty amin'ny tapany avaratra kosa indray sy ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny nosy no misy fiakarana ny maripana, misy hatrany amin'ny 32 degré Celsius ny any Toamasina. Ny aty amin'ny tapany avaratra andrefan'ny nosy ihany koa dia saika manodidididina an'izay 32 ka hatramin'ny 33 degré Celsius izay ny maripana ambony indrindra zany. Izay ny météo-ntsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.